Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Ma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatompoko ary faly mitsidika ny tokantranonao indray izahay ato anatin'ny logité amin'ity takariva ity talata fa 20 ny volana janoary ireto ny lohateny ho an'ity takariva ity. Efa nandray fepetra entitra ny avy ministera ny fahasalamam-bahoaka isorohana ny fianakilay tsy mikaretina coronavirus avy any Chine ahina ho tonga tia amin'ny faritry Afrika. Ary nampahery sy nampiona ireo niarambohina tao ireny fandalovanyilay andro ratsy teto amin'ny firenena ny filoam-boninahitry ny antoko HVM Hery Ratsonary Mampianina mivady tao anatin'ny fanambarana an-tsoratra izay nataon'izy ireo. Ary mahery ny 707 kosa ireo nametraka antota taratasy tao ireny antso momba ny fampidirana mpiasa-panjakana ambony nataon'ny fitondram-panjakana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena tafakatra zato mahery ireo maty ny coronavirus any Chine amin'izao fotoana mitohy ny fikarohana ataon'ireo manam-pahaizana mikasika ny vaksiny fanefitra ity tsy mikaretina ity. Ampifaliana indray no iarabanantsika tsirairay avy amin'ity alina ity ary anasanantsika ihany koa anaraka ny logité hatramin'ny fiafarany. Izy zanam-pandaharana ID Sportsika ho an'ity androany ity efa nanomana ny akon'ireo vao ara-panatanjahantena iandrelain'Andriamasina sy misy arazavajatovo izy ihany koa ny ianao ny insolite izay ho jerena ao anatin'ny tapany faharoa fandao avy hatrany ijery ny vaovao izay nomanina ho an'ity takariva ity. Mandray fepetra ny anivon'ny ministera fahasalamam-bahoaka manoloana ny fianakilay tsy mikaretina coronavirus avy any Chine izay ahina ho tonga aty amin'ny faritra Afrika. Ireo seranatsambo sy seranam-piaramanidina miisa 5 eto Madagasikara izay ifamezivezen'ny mpizahatany dia efa nametrahana mpiasa ny fahasalamana avokoa isarak'izany fizahana ny maripànan'ireo olona rehetra izay miditra eto Madagasikara indrindra fa ireo izay avy any amin'ilay firenena voalaza fa ny avian'ny tsy mikaretina coronavirus izany hoe ireo mpandeha rehetra avy any Chine araka izao fanampim-baovao hoentiny Aina Rabarso sy Adolphe Rakotony Aina amintsika izao. Tapabolana teo izay no nandray andraikitra ny ministeran'ny fahasalamana nametrahana mpitsabo avokoa ireo seranatsambo sy seranam-piaramanidina misy eto Madagasikara. Antony isizahana tsirairay ny maripànan'ireo olona tonga miditra sy mivezivezy eto an-toerana raha vao tafidina ny fiaramanidina na sambo izy ireo. Raha sanatria ahitana fiakarana izany dia misy fizaham-pahasalamana manokana indray atao azy. Fanavina, koakamaina, sepitra ireo ny voalaza ho famaritana ilay sorotsaretina coronavirus. Eto Madagasikara dia misy seranana fiaramanidina sy seranatsambo miisa 5 izay ifamezivezen'ny mpizahatany ifamezivezen'ny olona maneran-tany. Dia amin'ireo seranatsambo sy seranam-piaramanidina anankisivy ireo ny mpandeha rehetra avy any amin'ireny toerana izay sanatriavina ho everina ho misy ilay otrikaretina coronavirus dia tsy maintsy mandalo eo anatrehan'ny mpiasan'ny fahasalamana dia jerena ny maripànany. Koa raha sanatria ho iaho miakatra ilay maripànan'ilay olona dia misy fizaham-pahasalamana manokana atao azy. Manentona ny rehetra hatrany ny ministeran'ny fahasalamana mba hanantona mpitsabo rehefa misy mampanana mbola tsy tafiditra eto aza ny coronavirus. Marina fa fiapetra iraisam-pirenena io no raisiny io ka efa vonona tanteraka isika eto Madagasikara isoroka raha sanatria tafiditra eto ilay tsy mikaretina. Mbola tsy misy raha ny eto Madagasikara. Raha ny eto Madagasikara ho iaho fa tsy maintsy miezaka isika miaraka amin'ny fikambanam-be iraisam-pirenena momba amin'ny fahasalamana miezaka isika manaraka n'ilay atao hoe règlement sanitaire international. Efa manana hôpitaly isika, efa manana manam-pahaizana miara-miasa akaiky koa isika amin'ny Institut Pasteur de Madagascar.
ny hôpitaly rehetra dia afaka mandray anazy raha vao misy manam-pahaizana. Raha ny vaovao farany dia miamahazo vana ilay tsy mikaretina coronavirus any Sina amin'izao fotoana izao. Araka ny atotan'iza voaray omaly tamin'ny tambazotra an-tserasera dia tafiakatra 2.20 ireo olona matin'ity aretina ity ary maherin'ny 704 ny olona voamarina fa mitondra io tsy mikaretina io. Araka izany dia manamafy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fa tsy mbola misy ny fisian'ity otrikaretina ity coronavirus ity ao eto Madagasikara, tsy mbola nisy. Araka izany ny mety hoe olona avy any Chine mety hoe nahitana izany ka hoe arahy maso akaiky satria raha ny fanamarena nomeny ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia tsy mbola misy izany otrikaretina izany eto Madagasikara. Fa manao tokoa raha ny endrika izay na ny fiatrehany izao tontolo izao ity tsy mikaretina coronavirus ity. Mitombo hatrany tokoa amin'izao fotoana izao ny isan'ireo olona izay maty ny tsy mikaretina coronavirus any Chine. Raha ny antotanisa vonjimaika io arivo io dia tafiakatra 100 mahery ny isan'ireo olona namoniainy ary efa manomboka miparitaka amina firenena hafa toy ny ao Frantsa sy Allemagne ihany koa amin'izao fotoana izao ity aretina ity. Andrasana moa ny valin'ny fikarohana izay ataon'ireo manam-pahaizana mikasika ny vaksiny fanevitry ny coronavirus. Ndeha raha antsika tahaka izao izay vaovao iraisam-pirenena izay. Mitombo hatrany ny isan'ireo olona maty ny coronavirus eto Chine. Raha ny antotanisa farana avoaka ny manam-pahefana tafiakatra 100 mahery ireo namoniainy ary manodidina ny 504 ireo olona tratra nyity valanaretina ity amin'izao fotoana eto Chine. Tsy mitsaha-mitombo ny fianaky ny valanaretina na eo azy ireo ezaka ataon'ny fanjakana. Ratsehiviny efa ho herinandro izao no natoka-monina amin'izao tontolo izao ireo mponina Wuhan sy Hubei. Na dia ho azy anefa izay fepetra no raisin'ny fitondrana sinoa izay dia nianaka tany amin'ireo tanàna hafa toy ny tao Shanghai sy Pékin renivohitry Chine ny valanaretina coronavirus. Ankoatry ny Frantsa dia mikasa ny ampody ireo vahiny teratany taraiky ao Wuhan ihany koa amin'ny herinandro ity États-Unis, Japon, Maroc, Espagne, Allemagne ary Royaume-Uni. Mbola nanamafy ny paikady irosoana amin'izay androan'ny tompony andraikitry ny fahasalamana ao Frantsa. Efa manana fitaovana hitiliana aingana ny valanaretina isika eto Frantsa amin'izao fotoana ary ezahana aparitaka afaka andro vitsy. Io fitaovana io no ahalalana anaty fotoana fohy ireo olona voa sy ny fepetra aingana tokony raisina manoloana izany, hoy ny tale jeneraly ny fahasalamana eto Frantsa. Marina fa manodidina ny 500 eo ireo teratany frantsay ao Wuhan. Isan'ny nahitana trangana coronavirus iray ihany koa androany tao Allemagne. Raha ny isa vonjimaika dia mananika ny 50 mahery ireo olona voan'ny coronavirus maneran'izao tontolo izao. Ho fankahirezana ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ireo mponina Wuhan kosa dia tonga tany atoerana androany Prime Ministre sinoa Li Keqiang. Ankoatra io dia nijery ny fizotry ny fanamboarana ireo hôpitaly roa andraisan'ireo olona ahitana ny soritra aretina ihany koa ny tenany. Marina fa hiazo any Pékin iresaka mivantana amin'ireo manam-pahefana sinoa ny tale jeneraly ny OMS. Araka ny nambarany mpitondra teny ny vondry ny firenena mikambana androany. Notsindrin'ny OMS fa ny fiara-mientan'ny rehetra no andresena sy ahafahana mamongotra ity valanaretina coronavirus ity. Nanorohevitra ny amin'ny fomba ahafantarany ireo olona voa sy ny fomba fitsaboana tokony arahina manoloana izany ihany koa ny OMS. Teo ihany koa ny fiarovana tokony ataony tsirairay hiarovan'ny tenany sy ny hafa. Efa mandeha tsy ankiato moa amin'izao fotoana ny fikarohana vaksiny fanevitry ny coronavirus na tsy mbola misy vokatra azo hatreto. Tsy maintsy hoarahintsika ny fivohatry ny toedrara fa iverina eto an-toerana isika manao toy vakana ny fanampiana ireo traboina efa maro ireo izay nandray anjara sy nanatitra ny fanampiana teny amin'ny BNGRC. Vary, voamaina, savony, menaka ary ireo kojakoja izay ilaina amin'ny fiainana andavanandro ireo amin'ny ankapobeny no saika nateriny ankabeazana ireo tsara sitrapo teny amin'ny BNGRC. Nanao fanambarana moa ny avy eo anivony ity mpiramosahana ny loza voajanahary ity mba hisoroana ny mety ho fanararaotana amin'ny fanangonana izay fanampiana izay ka nametraka fepetrany amin'ny tsy fahazoana alalana anao etsika fanangonana ankoatra ny eno anivony BNGRC ireriany. Tsy voafetra ihany koa fa afaka manolotra fanampiana avokoa ireo olona rehetra maniry ny anao izany araka izao fitoma vao entiny Aina Ravarso sy Jans Dolph rakotiny aina amintsika izao.
Vary manodidina ny 1.2 taonina mahery, voamaina 2 taonina 600 kilao, menaka, savony, zinga, sio, fanadiovan-drano ary akanjo. Ireo no fanampiana efa nisy nanatitra teny amin'ny PNGRC. Raisina eny avokoa ireo fanampiana rehetra, na avy amin'izy izany na avy amin'iza. Tsy azo atao kosa ny manao hetsika fanangonana ny amin'ny toerana hafa mba hisorohana ny fanararaota mety hitranga ary arindra araka izany ny fomba fiasa ho fitsinjovana ireo trapoina. Araka ilay fanambarana nataon'ny ministeran'ny atany sy fizara-pahefana dia tsy maintsy sorohina ny mety fanararaotana ataon'ny sasany ka manao fanangonam-bola na fanomezana amin'ny alalan'ny finday na fomba hafa izaraizana fa omena ireo trapoina. Koa arak'izany dia tsy azo atao ny manao izany hetsika fanangonana izany na olon-tsotra no manao izany na olom-boafidy na fikambanana na tompon'andraikitra hafa eto amin'ny tanin'ny Repoblika Malagasy. Mpanao politika, mpanao fanatanjahantena ary olona hafa maro no efa tonga nanolotra fanampiana teny amin'ny PNGRC. Manana rafitra sy fomba fiasa izy ireo ny amin'ny fitsinjarana ireo fanampiana ireo. Avoaka amin'ny mangarahara avokoa izany ary ireo faritra tena niaran'ny fahavoazana be loatra no efa noezahana nandefasana mialoha. Isaky ny sabotsy kosa no hamoahana ny taritra rehetra mahakasika ny famoahana izany. Ho avoaky ny PNGRC mangarahara ny fanomezana azo rehetra sy ny zarana izany tsy isiany ahiahy ary hataonay izany isan-kerinandro isaky ny asabotsy. Efa maro raha teo ireo nandray anjara amin'izao voinkava mahatratra zao. De mbola manamafy etona fa ianareo zay voasoratry ny PNGRC fa nandefasana vary 5 taona ary ampanihy de mandehana antsony olany tonga tany aminareo tokoa ve lay vary 5 taona na any antsohy na any am'izay voasoratra ao anatiny zany gazety zany. Ny ahatonga avy amin'ny fanampiana faran'izay aingana any amin'ireo trapoina ny tena tanjona amin'izao fotoana izao. Entanina araka izany ny rehetra mba samy hifanampy. Namafisany avy eo anivon'ny PNGRC kosa fa tsy maintsy tonga any amin'ireo trapoina rehetra manerana ny faritra ny fanampiana na dia misy lalana tapaka sy ratsy aza. Fa ho toy ny fanambarana nataon'ny antoko HVM tamin'ny 12 ny volana janoary lasa teo ary eo alohan'ny voka-dratsy izay nateraky ny rotsakorana tany amin'ny faritra maro teo amin'ny firenena. Andriamatoa Elajaranampianina Filombonahitra sy Ramatoa Vadiny miaraka amin'ny birao ny mpikambana HVM dia nanoratra taratasy ho firaisan-kina amin'ny malagasy rehetra. Miondrika ampanajana eo anoloany ireo namoniainy ary maneho ny fiara-miory amin'ny fianakaviana manamanjo. Andriamanitra tompony aina sy mpandahitra ny fiainantsika no angatahnay anome ny fampiononana feno ho anareo rehetra, mampahery sy mirary fahasitranana aingana ho an'ireo naratra rehetra, mampahery ihany koa sy miray fo amin'ireo traboina rehetra sy ireo tsy manan-kialofana ary ireo rava fananana sy anaty fahasairanana. Izany koa moa ny fanampin'izany hoe tianay ny manehoetona ny firaisanay hina aminareo anatin'ireo zava-tsarotra izao satria amin'ny malagasy atsika dia tena iray ihany isika ka izay marary anareo dia marary anay koa mbola nampiana moa izany. Taratasy izany miantso ny mpikambana HVM rehetra manerana no sy fanometanana araka izay tandrify azy tsirairay avy amin'ireo havantsika ao anatin'izao fahasairanana izao. Hoy manao soniny taratasy Andriamatoa Elajaranampianina Filombonahitra ny antoko HVM. Izay no anatin'ny dokam-barotra isika iverineto rehefa avy eo.
mitony logité ary ananatsika izao ny taraimarika anisan'ny farany tamin'ny izay voina am-pirenena izay 23 mantsy ireo namony ainy vokatra izay andro ratsy izay namely ny ilany avaratry ny nosy andro vitsy lasa izay raha ny antotanisa izay navoaka ny PNGRC io atoandreo. Ny faritry Boeny no tena nahitana fahavoazana mavesatra indrindra eo amin'ny arakolona. Ao Sofia kosa no maro traboina raha izay tatitra farany izay hindro ary famotinana foy ny takaitra navelan'ilay tangoron-drahona herinandro aty aoriana entiny rindra tahiry sy Stefan Rakotomalala amintsika. Faritra fito miainga avy any Diana, Sofia, Boeny, Betsiboka, miazo any Melaky, Analamanga sy Alaotra Mangoro no tena nahitana fahavoazana vokatry ny fisian'ilay tangoron-drahona niteraka oramigija ny herinandro lasa teo. Olona folatra eto no mbola tsy tapopoka vokatry ny fiakaran'ny rano na fiotsahana ka ny fito amin'ireo dia ao Boeny avokoa. Tafakatra 2 kosa ireo namony ainy ary mbola ny amin'ny faritanyben'ny Mahajanga ihany koa ny 20 amin'ireo. Manaraka azy avy eo ny any Betsiboka izay nahalasana na olona misa 7. Nahatratra 70 amin'zato sy 5 sy 4 alina sy 1 hetsy ireo trabona hatreto. Tsy manan-kialofana noho ny fahasimban'ny toeram-ponenana ireo na vokatry ny fahadombon-drano. Ny ao Sofia no maro indrindra amin'ny hetsy izay ahitana trabona miisa 720 sy 500 sy 5 sy 4 alina. Manaraka izay ny avy ao Boeny sy Alaotra Mangoro. Raha ny mety ho toetry ny andro aloha dia tsy ahinana sy ny fiforonana andro ratsy amin'ity herinandro ity hoy ny fanambarana ataon'ireo teknisianina. Na izany aza dia andrasana ny sy ny oram-baratra any Diana sy Sofia trany izay tendro avaratry ny nosy. Anamarika ny toetrandro amin'ny afovoantany kosa ary azo ny atsimo atsinanana ny orana tandrifin-drahona rehefa tolakandro hatramin'ny sabotsy izao. Ny zomano iverina ho maina izay toetrandro izay. Sera politika indray ny fampiarabana tratran'ny taona vaovao ny antoko HVM ny farany herinandro lasa teo. Tsy misitaka lavitra amin'ny raharaham-pirenena izy ireo ary nanambara ny fandraisana andraikitra manoloana ny raharaha izay misy ny antoko anisan'izany ny vonjovoina atao taorian'ny orambe nampiakatra ny rano tany amin'ny faritra eo ihany koa anefa ny fandikan-dalàna izay tsikaritra izy ireo hatramin'ny fisian'ny fitondrana vaovao. Mahatsiaro manana andraikitra manolozany ny antoko raha nanambara ny mpandrindra nasionaly ny antoko HVM Rivo Rakotovao. Ny isan-taona no nanamariana ny fampiarabana tratry ny taona tamin'ny ity salovandrahona tamin'ny voinam-pirenena ny seho taorian'ny oramben'ny kija i Madagasikara ka nanokana 2 minitra fahanginana ireo mpikambana amin'ny antoko HVM ho fanajana sy ho firaisampo amin'ireo ny aram-boina. Iantso ireo mpikambana ihany koa ny mpandrindra nasionaly Rivo Rakotovao handray ny andraiky ny feno amin'ny fanampina sy fankahirezana ireo mpiray tanindrazana sahirana noho ny voina izay nahazo azy ireo. Raha nikasika ny toedra raha-pirenena kosa indray nilaza ihany koa Rivo Rakotovao fa tsy hangina ny antoko manoloana ny toedra raha izay misy amin'izao fotoana izao. Tsy hoe anatin'ny herinandro ambony io dia amoaka isika memorandum kely. Mody hoe kely mola izy fa eo amin'ny 70 page eo. Satria tamin'ilay congrès zany tsika efa nilaza hoe iteny amin'izay isika amin'ny zava-drehetreretsika fa anjara ndraiky tsika mampanao politika atsika mampahotim-pirenena atsika dia tsy maintsy miteny isika zava-drehetreretsika fandikan-dalàna teto amin'ny firenena. Isy akony io azo an'io daholo ny rehetrarehetra filoham-pirenena andefasana azy voalohany satria io nijoroantsika hoe zay tsy hijery arina tava akory, zay tsy hiaraka hitsokombakomba akory. Fandray vantana tamin'ny mpikambana ihany koa ny filompanorona ny antoko Hery Rajonary Mampianina mitondra ny teny fankahirezana sy fifarintroan'ny mpikambana ny tenany ary nandefa taratasy manokana ho an'ireo malagasy mpiray tanindrazana. Tampirarahinana tanteraka no nantontosana ny fampiarabana tratry ny taona teny Ambohimalaza. Vaovao hafa kosa indray mahery ny 707 arivo ireo nametraka antonotany taratasy taorian'ny antso momba ny fampidirana mpiasa-panjakana ambony.
Ny farana tamin'ny zoma 4 janoary lasa teo ny fempotoana fandraisana ireo antota taratasy rehefa naharitra roa herinandro teo eo. Ny 900 tamin'izany no mangataka ny toeran'ny minisitra, 300 kosa no mikendry ny toeran'ny gouvernoura nanao tatitra mombizay fampidirana mpiasa-panjakana ambony izay androany ny teo anivon'ny fiadidina ny Repoblika mamintiny izany amintsika miarysorotsy ravaka sy rivon'irina tekaleo. Isany be nametraka antota taratasy tao amin'ny tranokalan'ny primatiora ny toeran'ny Tale izay nahatratra 300 nandritra ny antso amin'ny fampidirana mpiasa-panjakana ambony nataon'ny fiadidina ny Repoblika mananika ny 900 ireo nametraka antota taratasy mangataka ho minisitra ary 300 ireo nametraka antota taratasy mikendry ny toeran'ny gouvernoura. Niraisin'ny filoham-pirenena tsirairay avy ireo CV ireo ary nijereny ary misy amin'izy ireo no efa natsona ary nanao entretien niaraka amin'ny filoham-pirenena. Ny azo teneniko fotsiny angamba dia ny hoe nisy vitsivitsy tamin'izy ireo no tena natsona ary nisy ihany koa tany ivelany natsona mihitsy hoe anao entretien niaraka amin'ny filoham-pirenena ary tena zay mihitsy no tena marina hoe zay le profil zay no mety ho hitatsika amin'le remaniement zay ho avy manaraka. Mahery ny 707 ireo namaly ny antso tao anatin'ny 2 herinandro nandraisana ny mombamomba ireo maniry hiditra ho mpiasa-panjakana ambony tsy avy eto Madagasikara ihany fa taony malagasy tany Eropa, Canada, États-Unis ary Afrika. Raisin'ny cabinet de recrutement international zay mariketo fa nationalité canadienne izy io miaraka amin'ny fanampian'ny consortium na cabinet malagasy eto à Madagasikara no andray atanana an'ireo CV ireo sy le plan d'action maro ireo afahany mifampina zany amin'izao fotoana izao ny CV zay tena éligible. Tanjona amin'izao fampidirana mpiasa-panjakana ambony izao ny fisorohana ny kolikoly sy ny kiantrano an-trano ary indrindra ny hanomezan-danja ny zanaka malagasy manana traikefa ka azo toerana amin'ireo ministera sy andrim-panjakana na amin'ireo vondrona iraisam-pirenena mikendry ny fampandrosoana ny Madagasikara. Sehatry ny toekarena sy ny fahatsirana indray dia mikendry ny hampiditra mihoatry ny 7,7 isanjaton'ny vola ao amin'ny kitapo-bolam-panjakana ny fahatsiranana. Nametraka paikady izy ireo hanatrarana izany kalaram-pameana voalohany ady amin'ny kolikoly. Itoera teo ny fanatsarana ireo fotodrafitrasa sy fitaovana ampiasainy eny anivon'ny fahatsiranana ezaka izay ho ampahafantarana tamin'ity andro iraisam-pirenena ho an'ny fahatsiranana androany ity. Pierre Dina, Razafandramanana sy Yanja Rakotonoraina. Tsy andany fotoana intsony antsoatsy ny famoahana entana ao amin'ny fahatsiranana hoy ny tale jeneraly ny fahatsiranana. Izay anisany mampitaraina ireo olona tafiditra anatin'ny tetikasa hotratrarina ao anatin'ny 3 taona ho avy mantsy ny anatsarana ny fomba fiasa eo amin'izay fikirakirana ny famoahana ny entana izay. Manampy izay ihany koa ny fanampiana fitaovana ho ampiasaina ao amin'ny fahatsiranana anafainganana ny asa. Somary manana tanjona enjana ihany ambonimbony ary lavitra be ny douane satria raha ny mamoaka entana zao dia roa andro sy tapany ihany dia amin'izao zany anatin'ity plantiny eritreretiny hoe adiny 3 ny amoahana entana anaovan'ny douane ny fikarakarana famoahana entana dia anatin'izay koa ny entana na mandalo scanner izy na mandalo visite sur bureau mahazatra atsika dia adiny 5 no amoahana entana zany rehefa vita fanaovana an'ity plan stratégique aty amin'ny 2023. Tafiditra anatin'ny vina hotratrarina ao anatin'ny 3 taona ho avy ny ady amin'ny kolikoly. Izany tompona andraikitra ny ampiena ny olona miasa ao amin'ny fahatsiranana mba hisorohana ny fisiana kolikoly, everina ampitombo ny tany vola ampidiry ny fahatsiranana ao amin'ny kitapo-bolam-panjakana izany. Anisany dingana be anatin'ny fifehezana ny kolikoly ny dématérialisation satria tsy ahafahan'ny olona mandray mba ny ina moa ty démat zany kelikely kokoa ny intervention humaine zany anatin'le dématérialisation dia ampiena ny kolikoly. Eo koa ny fanarahana ny programme éthique zay apetraka fa hitantsika tara kokoa amin'ireny fiakaran'ny vola miditra amin'ny fanjakana reny satria averimpeto foana ny bilan nataon'ny fahatsirana tamin'ny 2019 iny raha ohatra ka tsy nietsika ny fanafarana entana
izany hoe ny volume ny importation ny valeur ny ena raha tamin'ny 2019 iny dia nefa nampiditra vola 360 milliards d'ariary en plus zany fahatsirahana amin'ny même niveau d'importation izany hoe niveau d'importation 2018 nefa ny volana ampidirina miakatra zay nga mba fahatsika efa mijery hoe mihatsara ihany le izy nankalaza ny faharoanjato-taona ny fahadzerana malagasy izay tafiditra anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fahajeranana. Sehatra politika tompo tandraikitra voalohany amin'ny fikarakarana ny fividianana ny SENI. Nanao jery-totika ny fomba fiasa entina hanatsarana ny fanatanterahana ny fifidianana amin'ny efataona ho avy izy ireo androany. Hojerena manokana amin'izany ny lisitry ny mpifidy sy ireo izay nahazoana tsikera mandritry ny atrikasa izay aharitra 3 andro etsy amin'ny Colbert nanaovana izany nanatrika izany ary mitatitra ny vava amintsika Pierre Dina Razafindra sy Anja Rakotonoray. Anisany lesoka matety miverina anatin'ny fanatanterahana ny fifidianana izay nifandimby teto Madagasikara ny lisam-pifidianana. Maro ireo mitaraina noho ny fisiana osoka sy ny maro hafa ka mahatonga tsy fahazotoana hanao adidy. Teboka iray lehibe hodinian'ny tompony andraikitra isan-tsokajy ny anatsarana ny lisam-pifidianana ankoatra ireo olana sasany mba hatomombana ny fifidianana ho atao afaka efataona. Ataontsika hoe ny fanatsarana ny lisam-pifidianana. Inona zany ny sosokevitra omen'ny olona mba hananantsika lisitra lavitry ny kiana, lavitry ny tsikera zany. Na ny tsikera ny tsy maintsy misy foana fa io ny jerevantsika ny hoe mba manakaikikaiky kokoa ny tena tanjona zany. Dia ohatra koa zao ny amin'ny hoe inona ny hitantsika hanatsarana ohatra ny indépendance ny CENI. Izanatra kosa nefa etsy ankilany ny anoizana ny fomba fiasa dia ny fanajana ny tety andro na tsy ampiaza ny vola eo ampelantanany ny CENI ho iatrany ny fanazavana. Eo ihany koa ny fanomezana fiofanana mialoha ireo olona avy amin'ny CENI izay aparitaka anaramaso ny fifidianana sy ny maro hafa. Lalàna no viazy ary tsika mijery zavatra ao anatin'ny lalàna foana. Izay ngamba ny ataoko hoe anisan'ny zava-dehibe ao anatiny. Misy ny CENI zao raha napetraka teo dia misy mandat. Misy feim-potoana zany iasany dia misy fipetraka ao anatin'ny lalàna ao dia ngamba toko anisan'ny zava-dehibe ny fanarahantsika ny lalàna isan'ny fanjakana. Nanomboka androany ny atrikasa izay nanaovana jery-todika ny fanatanterahana ny fifidianana ny fanesy nanomboka ny taona 2020 dia raikon-doha mandritra ny 3 andro ireo mpisehatra rehetra ao anatin'izany toy ny CENI, ny solitena ny mpanao gazety, ny fiarahamonim-pirenena ary ireo fikambanana samihafa. Fa vahiny mpizahatany iray avy any Allemagne kosa no tonga eto Madagasikara ary manana vinavina hanangana hakany fandraisana ireo tsy manan-kialofana sy patory eny Antsisin-dalana. Efa nisy ny dingana nataony dia ny fangatahana iaonana tamin'ireo ambaratonga pahefana ijerena izay azo iaraha-miasa sy ampianana ireo patory eny an-dalambe saingy tsy nahazombalina izany raha ny fanazavany hatrany. Manao antso amin'ireo malagasy vonina hanome fanampiana tsy voatery ho ara-boly ity mpizahatany ity ary ao ny resadresaka izay niarahany tamin'ny Rindra Tahiry sy Stefan Rakotomalala. Anainga iazo any Allemagne rampitso i George mpizahatany Allemand nandany volana maromaro teto Madagasikara. Tao anatin'izay fotoana nandalovan'izay no nahitany fahasahiranandreo malagasy tsy manan-kelofana marobe indrindra fa ny aty an-drenivohitra. Manatetika asa ananganakany andraisan'ireo tena sahirana eto izy. Tena tsy voafatry ny saiko izay tena ilazana ny fijaliany ireo olona hitako matoro an-dalana mangataka magagany hoe mbola misy olona miaina tahaka izao. Misy ny sahirana ny Allemagne sy any an-toeran-kafa saingy tsy marefo be tahaka ny eto Madagasikara. Nahoana eto no misy olona tena manan-karembe tena mevintana sy hanao izay kely vitako an'izy ireny aho raha ampianareo mpiray-tanindrazana aminy. Efa niezaka nanantondreo ambaratonga pahefana iresana nitetika asany ihany George Penskofer saingy hatreto aloha mbola tsy nisy namarina ny fiadidinan'ny repoblika ny ben'ny tanàn'Antananarivo raha ny fanazavana. Vola manodidina ny 100 tapitrisa ariary eo no tomba ny fandaniana amin'ny fananganana izay akany eritreretiny George atao eto izay. Efa misy vovonana ahafahana mandrotsaka farampina avy amin'ireo manarantanana any amin'ny tranokalany
saingy ho an'ny malagasy mpiray-tandrazana amin'ireo kasaiko ho ampin'ireo kosa dia tsy voatery fanampiana ara-bola no ilaiko fa ohatra hoe akanjo tsy ampiasaina tsony, fandriana tsy ampiasain'ny hopitaly na miaramila tsony, sakafo tsy lany saingy azo tehirizina sy tsy lany daty avy amin'ny hotely na orinasa, mpampianatra vonona ilatsaka ny sitrapo na olona hanampy ahy amin'ny fanabeazana ireo raisina ao anatin'io akany io. Es geht ja auch darum, Frauen so wie du. Ny volana desambra lasa teo dia efa nahavita nanangana toerana famakiam-boky tao amin'ny EPP Ambatomena-tany Manjakandriny George. Tao anatin'ny roa volana no nametrahany ity foto-drafitrasa famakiam-boky ho an'ny mpianatra tany an-toerana ity. Manodidina 5.7 tapitrisa ariary teo ny fandaniana nahavitan'izany. Ny fikambanana malagasy Clair de Lune no nanampy azy sy ny sahana ny famatsiana boky. Avy any alavitra aho saingy resy lahatra fa betsaka zavatra azotsika hanampina ny manodidina eto. Raha misy ny finiavana dia tsy maintsy hitratra ny tanjona. Io tranom-boky tao Manjakandriny io izao dia nataoko fanamby. Manantena aho fa maro no ifanometanana amin'ity tetikasa manaraka ity. Reny mpianakaviana latsaky ny 17 taona na zaza na tanora no tsy mihoatra ny taona io tena ho kendreko hampina ao anatin'izay ary faniriko ny hanabe azy ireo haleo tena tsy ankindohintsony amin'ny foarana eo amin'ny fiainana. Andra-piandry ny fanampina avy amin'ireo malagasy malala-tanana eto an-tanindrazana sy any ivelany ary ireo vahiny liana no anazy amin'ny tetikasany dia efa eo ampijereny izay azony atao sahady anomboana ny tetikasany izay no mikasika an'iny vaovao intsy raha toka mahalina anao dia azao sarasara mifandray aminay eto amin'ny Jumina raha ka misy ny ilana ifandraisana amin'izay fanaovana asa soa izay. Trangam-piora monina indray no jerevantsika. Niteraka resabe tamin'ny tambazotra Facebook ilay trangana fanolanana zaza tsy ampy taona teny Ambondrona ny roa tamin'ireo telo nitondra ilay zazavavy 12 taona no voaroreo nahavanana ny loza. Nambarin'ilay niaramboina nefa fa tsisy endrika namatarany lehilahy saingy tadidiny kosa ny fitafiana izay nanaovan'izy ireo andalam-panatanterahana ary ny fanadihadiana ahafahana manamarina na polisy na tsy ireo nanolana ilay zaza tsy ampy taona. Niparitaka tamin'ny tambazotra Facebook ary navoakana gazety mpiseho isan'andro iray fa nisy vehivavy tsy ampy taona voaolana teny amin'ny faritra Ambondrona ary voatonontonona tao anatin'izany hoe polisy ilay navanin-doza. Rehefa natao ny fanadihadiana fantatra fa ny zoma 4 janoary tokony ho tamin'ny 10 alina telo lahy nitondra moto no naka ilay tovovavy 12 taona teny Ambondrona ary nanolana azy ny roa tamin'ireo lehilahy. Tsisy namatarana zany hoe polisy tena ohatry zany hoe manao pataloha maitso ambany dia manao blouson ambony dia manao capuchon zay ny olona nakazy tamin'ny moto. Dia ny ataontsika zany amin'izao miidentifie iza moa ireo olona ireo. Dehibe akio zao manao zam-pandeha ny rivariva eo amin'ny le palissandre. Misy ny brajezy, misy ny larivazy, misy restaurant be dehibe, be vazaha, be 4000 vezivezy zany eo teo ny sehoan'ny zavatra. Nanambara ny mpitandro ny filaminana fa tsy naharay fitoriana momba ilay trangana fanolanana teny Ambondrona io. Na izany azy misy ny fanadihadiana atao mba afantarana na polisy tokoa na tsy ilay navanin-doza. Ny ministera filaminam-bahoaka tsy mijery hoe polisy ve sa tsy polisy izay navanin-doza. Izay zany no apetrakitsika ny aloha hatreto. Io tsy hoe satria polisy io dia ho takotakoana. Nampanantenany avy amin'ny polisym-pirenena fa hampafantatra ny vokatry ny fanadihadiana ataon'izy ireo rehefa azo ireo olona voarohirohy. Isarina koa no tonantsika amin'ny maresaka ny ivelany. Ao Afghanistan ny haiko tomponantoka tamin'ny fanafiana sy fitifirana ilay fiaramanidiny tafika Amerikana izay nianjera tao gazin'ny Afghanistan ny Taliban ahina izy fiantraikany amin'ny fifampiresahana izay mandeha eo amin'ny rotonta moa izay trangany seho maly izay raha toka voamarina fa ry zareo Taliban tokoa no nitifitra ity fiaramanidiny tafika Amerikana ity. Un avion militaire américain s'est écrasé en Afghanistan ce lundi. Fiaramanidiny tafika Amerikana iray no nianjera tao Afghanistan malela tsinainy raha ny vaovao nampitainy ireo haino amanjereny an-toerana dia nentina nanamafisana sy nanampiany ireo drone ampiasain'ny miaramila Amerikana ity fiaramanidina tradoza tao gaziny ity fatra iray izay eo ambany fifehezan'ny Taliban. Ny haiko tomponantoka tamin'ny fanafian'io fiaramanidiny tafika Amerikana io ireto farany ary nilazany koa fa maty avokoa ireo olona rehetra tao anatin'izany.
Tetsekilany anefa nanamafy ny mpitondrateny ny tafika amerikanina eto Afghanistan fa tsy mbola misy profo milaza vavokatry ny tifitra nataona fahavalo no nampianjery ilay fiaramanidina treto. Tsy ahivina nefa fa ao anatin'ny fampiresana mikasika ilay fifanarahana momba ny fanesoran'ireo miaramila amerikanina ny toerana ry zareo taliban sy ny fitondrana amerikanina. Fifampiresahana izay mety andamoka raha toa ka voamarina tokoa fa vokatry ny fitifirana no nampianjery ilay fiaramanidiny tafika. Ampatsahivina aminao ary fa efa nisy ny fepetra izay noraisina teo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka manoloana ny fisoroana ny amin'ny fianakilay tsimokaretina coronavirus avy any China izay ahina ihany koa ho tonga aty amin'ny faritra Afrika. Ary nisy ihany koa ny tatitra izay nataon'ny BNGRC manoloana ny isa nireo namoniaina 23 izy ireo manoloana izany dia nampahery sy nampionina ireo niarambony taorina ny fandalovan'ny andro ratsy sy teto firenena firombonary ny atoko HVM Erajonary Mampianina mivady tao anatin'ny fanambarana an-tsoratra izay nataon'izy ireo fiainam-pirenena dia mahery ny valonjato sy 7,000 ireo olona izay nametraka toto taratasy taorin'ny antso momba ny fampidirana mpiasam-panjakana ambony. Ireto kosa indray ireo zanam-pandarana ho arahantsika aorian'ny dokam-barotra amin'ity alina ity. Ao anatin'ny ID-sport ho arahantsika ny fikanandom-pirenena ho an'ny taranja baolina kitra izay nanomboka tamin'ity androany ity sy ny akon'ireo vaovao ara-panatanjahantena maro samihafa. Ny sarin'ny Kobe Bryant izay kosa no nanontaniana ireo sendra ny fandraisan'ny peny logité tato anatin'ny Oyanao. Ary eo amin'ny maresaka hafakely dia manomboka lamaody ary lasa mamazovana ny Pakistan amin'izao fotoana izao ny fiompiana liona ao an-trano. Andeha anaraka dokam-barotra vetivety ary dia miverina eto isika manaraka ireny zanam-pandarana ireny.